Ô mamy, anao sahirana mamelogna ny afo. Ino hamelogna afo moa rô manahirana anah, za tsy sahirana amizany. Ary magnino moa tsika ohatra hoe hoe malaka mpagnampy magnano zegny? Ino? Mpagnampy? Atao ino moa rô mpagnampy e? Tabanana anie vitako e, na jusque ambony fandriagna agny vitako fô. Ok, araka ny. Ya, kôfa manambola anie tsika mividy gaz itsika e ô. Ya, tsy maintsy karaha reto ny ataony voalohany e, sahirana. Avy ake manan-draha, misangetangentana aby reo. Ah, igny antsika reo mi-quatre-quatre, antsika tsy tete zafy magnano an'igny. Miaraka amin'ny madamo ana. Oh, ramose ana boka, asika ataoko madamo ana anao. Ah, ary anao mbela koa tiako aloha. Mandeha zany. Mety fototra hely mbola fandriana. Anobadiko, mangala aigna anao fa reraka loatra. Kekina. Efa natao fo velona. Nody fa ka tsy velona mbola kefitra zaka ndray. Ia e. Ah, ino ataonay mampina tako anaky mpinandoha. Babanjanakanay igny re hitanà zany zao e. Zaha za malôha zany e babanay e. Anakay efa nisarika amy babanjanakanay, zôvy iantoko anakay. Anà mitondra akay anà fa gonflé. Zôvy mahita za agnaty ala karaha za sahirana zalahy ataonareo karaha an'io. Efa mamo ndraika koa anao ke de mitatatata ke za problème na za ma problème na personnel za fa zidirao za Za mamo fo mahavita raha, tsy mba na nandoando aky, matoa nandoa zay fa misy zaza agnaty vôtraka anahy, tsy mba na gonflé aky, aiza izy? Agny izy ndeha nitsôvoka edy izy koa mbola mankaty anah mba nisarika zay. Azo tonga agnaty ala aminahy atô izy e. Tonga andasy anahy atô zany. Allô? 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 Azafady tompoko, tsy afaka mandray anao raha antsoinao. Manomboka tsy voanina dia miherena antsoinao raha problème anao. Allô? Azafady tompoko, tsy afaka mandray anao raha antsoinao. Avereno antsoinao afaka 9 volana. Raha voavaha problème anao. Misaotra tompoko. Sako ny lehilahy igny nambela anie mianaka ao. Nefa izy baban'izy aketo. Sao de raha volaniko zanako e, tanà zavoko ake, na babany tsy hitako. Anà zany variana am facebook, facebook foagna nefa ino, facebook nahazo anà toy zany, nazahoana zaza toy. Tiako ndraiky zafiko, ah izy moa baban'izy toy. Eny nefa didy e. Mba ino? Tsy ny ahoany aby zay to. Tsy ny ahoany, andro hafa e, de tandremo. Izy tô ndraiky tiako aloha zafiko fa tegna raha marina. Izy zao ny anaran'izy toy. Makenzi. Makenzi agnarany. Ya tiako ndraiky zafiko zay zany mba andro hafa ndraiky azy mba magnano karahan'zay mba hitanà zegny zanako e. Fa zao fagnanarako malôha. Karaha nataon'iry le sabotsy zay. Niteraka olo mpagnano jiro mena tambanivolo ndraiky nitoragna izy nanday nampandihy nampandihy nampandihy. Tsy. Tsy mety tonga le olo io, zaza zaza komeno fa tô karakara tsara be zegny zanako ty e. Enà zegny zanako e. Zay malôha tsy hagnano bazary. Dia andeha hagnano bazary le ia. Zay le tena zaza le ka izy koa tegna maharaka fagnarahana anahy karaha an'io tiako zanako ko magnaraka fagnanarana anao. Za ko mikarakara na anjaran'ingahy foana tsy karakara zegny, tsy ahoako zegny, ivon'antoko zegny. Tonga ataon'ny baban'i bakôko ndraiky zany zegny zanako. Tsara za za tegna le baba fa nino za tô baba bakôko tsara za niteraka anazy fa izy napetraka foagna izy fa izy nandeha ndraiky fô tarimiko fô zafy.